Gala Jinja quatrième édition. Gala Jinja quatrième édition. Gala Jinja quatrième édition. Telo taogno lasa baka zay efa teto atsika ary nahita dian-draha marigny tamin'ny ambiance fa i araiky avy ty tsara fagnomanagna. Gala Jinja quatrième édition Sorata mazava tsara be ny daty ny dimanche 13 juillet 2025 Aloha sentsika olo ary mitokotany malalaka lycée mixte Agnalamandrofo Sambava Manomboka amin'ny roa ora tolakandro tsy diso Efa mitsemboka ny ambiance miaraka amin'ny tony tsakitsaky ary ny zava-pisotro isan-karazany Tsy vita maro izany ambiance amin'ity indray mitoraka ity satria mpikarakara efa mpagnano azy Akory Loso atsika. Gala Jinja quatrième édition izay iarahana amin'ny groupe Antsavelogno au grand complet. Mbola tsara nagnadiso fanantenagna amin'ny ambiance. Vidim-pidirigna 2000 ariary. Efa tsy natao lafo koa ny zegny e. Ke anao aza magneky miambin-tragno ary aza magnano tsy avy. Mba naregny boka anao tamin'ny koragna igny tsa tara mba teo. Ke aza adigna tsaraova ny programme ny dimanche 13 juillet 2025. Gala Jinja quatrième édition miaraka amin'ny groupe Antsavelo. Ke oza aminao tongava maro. Tongava maro.